Miarahaba antsika rehetra tonga soa indray eto amin'ny fandaharana Kolotsara, manasa anao hiaraka aminay hatramin'ny farany. Resaka sary no iompanan'ny fandaharana ho amin'ity anio ity ary andraisantsika vahiny izany mazava ho azy. Dia avy hatrany ary ho raisina ato anatin'ny portrait sy ho fantarina ato anatin'ny portrait hoe iza izay vahinintsika izay. Miarahaba, faly miarahaba ny Minisoa sy ny teknisiana rehetra rehetra zany a, dia indrindra indrindra miarahaba ny mpanaraka ny Kolosary. Za zany ny Fidisoa, Fidisoa Ramanahadray, Fidisoa ny fiantso anah, Fidisoa Ramanahadray, mpaka sary aho an, da mpikirakira koa ny resaka gazety an, dia infographe koa an, dia za no, zahay zany no mikarakara ny festival mois de la photo eto Madagasikara, misy an'le hoe festival sarinao. Tany amin'ny taona 1981 tany no efa nanomboka niasa tamin'ny fakana sary i Fidy Soram. Raha hiverenana kely ny tantara dia teny Ankatso teny no niatombohany. Olona nampindrana appareil e! Dia tany izy tany, dia rehefa avy eo an, nifankahita, zay moa zany tany tamin'ny teny Ankatso, teny Ankatso zay dia ao amin'ny piscine foana sy ny karazany dia makamaka sa dia milalao, milalao baolina, sport. Dia rehefa avy eo dia tonga indray ilay olona dia hoe ito ilay olona hozy hozy, dia olona izy dia hoe ity indray mba alaivo sary zay. Dia rehefa avy eo nanontany hoe fa maninona zany no ananonao sary? Dia ah ze sary alainao rehetra rehetra tsara daholo, za tsy manana ze feeling hoe maka sary tamin'izany fotoana izany. Dia rehefa avy eo an, naka sary amin'izay aho, dia za mpaka sary teny Ankatso, maka sary any am-pianarana rehetra rehetra zany, dia lasa mpaka sary aho zany. Tamin'ny tamin'ny taloha ela be zany, tamin'ny 1980. Izany hoe efa tsy haiko 40 45 taona izany nangalana sary. Dia rehefa avy eo nandalina. Teny moa izany no tena marina tsy nahavita ny tena tena hoe fianarana fa 3 taona teo ihany dia efa lasa dia lasa sady nahazo an'ilay S koa e, nahazo vola koa dia taraiky teo dia dia ilay sary amin'izay no tena notohiziko. Maro no nampianatra azy avy eo tamin'ny alalan'ireo ivotoeran'ny kolontsaina ireo. Nisy Allemand, Frantsay, Afrikana nampiofana azy tamin'izany. Tamin'ny fotoan'androny teto amintsika ny rencontre de danse contemporaine dia misy atelier foana dia manaraka ohatra hoe tamin'ireny sanga ireny dia nanao journalisme koa dia tena mifandray be mihitsy koa ilay journalisme amin'ilay resaka narration visuelle izany. Noho ny fiofanana azony nampiarahany tamin'ny asa fanaovan-gazety noratoviny dia nampihatra ireo teknika sy fomba fakana sary tamin'ireo fitaovana nisy tamin'izany ny tenany. Nampisongadina azy izany ary nahazahoany loka maromaro. Izay indrindra, izay indrindra izao no nahatonga ny tena izany nahazo loka izany, loka voalohany na resaka misy amin'ny portrait d'artiste izany tamin'ny andro fotoana dia izay no nandehanako voalohany tany amin'izany Arles izany. Nandeha tany andafy foana fa mbola tsy nandoa vola na indray mandeha ary fa omena vola ary omena hanina rehefa amin'ilay fahaizana ohatra ohatr'izay izany ilay izy. Dia izay no mahatonga anà na efa antitra toy izao aho mianatra hatramin'izany hatramin'izany efa 40 taona izany hatramin'izao mianatra. Izao izao tonga indray ny intelligence artificielle dia io mianatra io aho dia mianatra fa tsy hoe koboniko fotsiny eo fa io ampisehoko koa ny fahaizana kely vitako izany ampiratiana amin'ny olona, izay hitaritana ny olona hoe ô ry zalahy le intelligence artificielle indray izany izao no tena malaza fa ohatran'ny bado ianao raha tsy mahay intelligence artificielle, ohatran'ny tamin'ny numérique, bado ianao rehefa tsy mahay numérique, izao indray izany bado koa ianao rehefa tsy mahay intelligence artificielle. Amam-polo taonany maro no nilomano tamin'ny tontolon'ny sary i Fidisoa, ny fitiavana ity taranja ity no mbola maha eo azy mandraka ankehitriny. Taloha. Tena hoe tena nanao an'izany sténopé, maka sary amin'ny kapoaka sy ny karazan'izany. Nanana anarana raha hoe Fidy Kapoaka taloha ny anarako, satria kapoaka ny anaovako appareil photo. Dia rehefa avy eo milofo zany. Rehefa avy eo ianao taloha zany tena gratuit nandritry ny firy taona ianao, tena tonga dia tsy manana vola fa mampiasa hoe za mahay an'izao, zay mahay an'izao. Dia zao zany ianao efa mioty an'le vokany, dia vao mainka tamana zany. Nifantoka tanteraka tamin'ny sehatra ity ny tenany ary tsapany hoe antoko ny fahombiazana izany. Ny expérience hitako zany, ohatra antsika Malagasy mantsiny atao daholo zay rehetrarehetra io. Dia za le mivoaka reny zany mahita hoe nen'le vazaha ohatra hoe manao bureautique fotsiny izy, dia tonga ny azy dia ohatra hoe Excel, dia Excel fa hainy hatramin'ny trinay maintiny izy, fa izy nefa tsy maina Word ary ohatran'izay. Dia ny anahy koa zay koa zany ny raisiko hoe tena tonga dia le photographie ny laliniko amin'ny rehetrarehetra zany hatramin'izay ka hatramin'izao, dia zay no mahatonga na hoe tena hoe mivoatra foana. Ara-pitaovana ihany koa dia nahita ny fivoaran'izany fitaovana sy ny ilaina rehetra amin'ny fakana sary izany izy, ary tsy nanaiky ho songonan'ny fivoarana. Carte, nanana carte zany ianao, nanana 32 méga ianao efa hoe taloha méga fa tsy giga, dia efa miakatra 128, efa zao efa firy giga carte anao, efa tonga dia disque dur kely anankiray, dia mivoatra foana. I Fidy Sora Manadray no nampisy ny festival Sarinao. Taloha nisy an'le resaka hoe photo ana, nisy tena niroborobo be, dia teo amin'ny 2 taona teo fotsiny dia nijanona le izy. Dia nandritry ny taona asa 3, 4 angamba zay sa 5, dia tao en hibernation natory tao. Dia ny tena rehefa le mandeha any an-dafy, le ohatra manao stage reny, dia manao hoe fa aiza nareo Madagasikara, manana aloha Madagasikara, dia namorona an'le Sarinao za. Dia io eto amintsika mamorona izany festival izany, zay zao tena hoe 16 ans, ambety teniko mihitsy ny foana moa zany hoe 16 ans d'existence fa 16 ans de résistance. Mifandray kely amin'ny développement social le izy, zany hoe zahay zany manao miasa amin'ny mampianatra amin'ny alalana développement, ohatra hoe changement climatique zany ampiarahanay amin'ny alalan'ny art. Tsy ampiarahanay indray izy zao mantsy, ampiarahanay amin'le art oratoire, ohatra hoe atsofohanay slam na poésie koa ao anatiny miaraka zany ao anatin'le festival Sarinao, ankoatra le développement social koa zany. Anisan'ny foto-kevitra ijoroany ny mizara ary embe ny fahaizana sy fahalalana hoy izy, ka tsy tokony ho kobonina na ho tazomina fa mila zaraina mba hampandroso. Ny harena betsaka indrindra ny tsapako zany, tsy ny volamena, tsy ny safira, tsy ny karazany, fa ny coco, ny cerveau. Dia matetika ny olona zany tsy mizara fa tonga dia hoety milevina any, zany hoe harena be ny very amintsika zany. Zay no mahatonga ny sloganay, zay no mahatonga an'le sloganay hoe le plaisir de partager, mahafaly anay mizara, satria amin'ny fizaranay, ny fampianaranay, ny fampitanay ny traikefanay, dia efa mba misy relève. Zay io zao amin'ny festival Sarinao zany dia manomana relève ho an'ny hafa. Ny tena anie raha ohatra hoe rehefa lasany, fa tsy hoe lasany fotsiny hoe tamin'ny androny ihany na dia mijanona teo, fa efa nanomana zay, efa nanao pépinière mba nisolo an'ny tena zany. Ohatraohatran'izay zany no mahatonga an'le mampianatra, dia mampianatra koa io koa moa zany mba hoe mba misy motivation ihany koa ny any amin'ny université na sahala amin'izany, dia mba misy motivation ny fampianarana. Ny tanjona manaraka dia ny mba hivelaran'ny festival Sarinao amin'ny sehatra iraisam-pirenena, ary efa miroso tsikelikely ao anatin'izany izy ireo amin'izao fotoana izao. Ny tena mahaliana tsy inona ao anatin'izay dia ny fahitana ny fihaonan'ny kolontsaina samihafa, ary azo trandrahina ho lasa harena izany, tsy manary ny antena nefa ao anatin'izay. Ity hetsika ity izay notanterahana tato amin'ny Alliance Française Andavamamba dia karazana fanolorana ny vokatry ny asa nandritra izay taona maro izay. Ny fomba fiasany dia ho arahantsika ato anatin'ny arak'asa. Ny fomba fiasako moa zany dia voalohany aloha zany ny tena zany tsy maintsy manaraka ny toetr'andro, dia. Zay tena ma-bouquiner zany, ohatrany hoe mijery boky, mijery, manaraka exposition, mijery télé, resaka mombana, manaraka document sy ny karazany reny aloha zany. De rehefa avy eo mi-inspiré, de tonga de manao pratique zany, de mampiantra an'le izy. Ohatra hoe, ohatra zao ny sasany ohatra hoe ny ravikazo, ohatra hoe azo amoronana sary, de maka ravikazo de manao pratique, satria ohatra anazy zany anisan'le ohatran'ny Thomas e, tena raha tsy manao mihitsy io zany, tsy tena hoe azonao an-tsaina de hoe haiko, fa tena tonga de manao pratique mihitsy. Ny ohatra fotsiny zao zay, manao an'le ravikazo, de manao an'le pratique hoe ravikazo inona aloha, manao recherche zany ianao, ravikazo inona mety amin'le izy anaovana sary. Ohatrany taminay zao nanao zany, ny zavatra hitanao matetika hoe ravikazo épinard zany ny azo ny afaka atao, de nanandrany zay épinard, betterave. De le izy moa zany photographie à la chlorophylle zay le resaka eo zany. De nanandrany zay maromaro, nanandrana anamamy, nanandrana ravimbomanga, nanandrana zay misy eto amin'ny tena zany e. De ohatra hoe ravimbomanga zao mety fa ohatra menaka, ny anamamy mety fa mainty be sy ny karazany, petsay mety de ohatra hoe le somary fotsifotsy vody reny de matsatso loatra indray. De tonga de efa hitanao am'izay zany le izy. Rehefa tonga tokoa nanana projet zay, de nanao tany amin'ny province, any amin'ny province tsisy épinard, de niatra le expérience zany, de nanao petsay, nanao ravinanao nisy hita zany, de tonga de efa manao expérience. De rehefa mampiasa zany ianao, de manao par étape, de manandrana ohatran'ireny, manao recherche zany e. Ohatran'izany koa re tam makasary amin'ny kapoaka, de kapoaka ava azo anaovana ohatra hoe objectif anankiray, objectif roa, manao panoramique ohatran'izay ta, de andramanao. De am'izao zany zao resaka intelligence artificielle, de nianatra tena bado be tam'za vonanao, tsy haiko le intelligence artificielle, de tsy arakaraky le eritreretiko navoakany io ay zany. Ianao zany ny tena hoe mila mifehan'le hoe miresaka amy zareo, le hoe am'le prompt zany, mila mahay an'le prompt, fa tsy hoe de fahaizana le izy arany am'le prompt zany. Fianarana teny frantsay koa le izy, satria rehefa diso le teniteninao am'le teny frantsay tena exact, de misy tsy ampy, de izy zavatra eo ny avoakany, de tsy le zavatra eritreretinao. Ny eritreritrao miroborobo be hoe tena tonga de zao nivoaka eo, tsy izy nivoaka ay le izy zany, tsy ampy le ana, de ampinao le izy. De rehefa avy eo anao manana mahay an'le langage-na prompt ianao, de zay no mahatonga an'le izy mampivoaka anazy tsara. Ohatran'izay zany. De ohatran'ity zao nanao tamin'ny voalohany de sary tokana ohatran'iny nataoko de miteny de asivo misy anjely kely mivoaka ao anatin'io voninkazo io, voninkazo fleur, plante carnivore, de plante any atsimo izy io, any Fort Dauphin betsaka, de misy, de mivoaka le anjely kely. Fa ny tena izy koa tamin'ny voalohany tonga de nangala tahaka an'ireny ohatra hoe prompt an'olona ny tonga de nadikako nataoko hoanina, tsy mitovy, fa atao tsikelikely le izy, atao le prompt kely, atao fohifohy, séparena virgule tsara, de rehefa avy eo asiana bibilava atao multicolore, ratsy indray le multicolore, ataovy mitodika ohatran'izao. De ireny fahaizanao le langage zany. De rehefa avy eo anao mahazo an'le données farany zany. Ty zao tonga de araky ny ty zao taty amin'ny le fait aty amin'ny à gauche aty zao izy zao lasa aty amin'ny à droite, de ianao zany de zay malalaka ianao nefa ny tany aloha, tany amin'ny fiandohana, efa mahay ny composition d'image, de ianao mametraka hoe eto am'ty asivo an'izao, eto am'ty le langage sy ny fahaizana ampiarahanao daholo zany le fahaizanao hatramin'izay, de mahatafavoaka zavatra. Ny créativité artistique zany tena miasa e. Ianao zany voalohany indrindra aloha ianao, rehefa ohatra hoe mahay mikirakira an'ireny fitaovana ireny, de donc ianao zany ao anatin'ny classe na artiste. Un artiste doit être voalohany différent aux autres, tsy manao mi-inspiré anao fa tsy mi-copier. Zay zany ny tokony ho izy. Am'izao zao makany am'le mirrorless daholo indray ny rehetrarehetra, fa za makany am'le milatsaka foana. Ny olona makany am'roa, makany am'le mirrorless, za makary am'le gamme le te ambany ohatran'izay zany ny ataoko, fa le réflexe, fa tena tonga de tsy mirrorless le izy, fa manana ohatra ny anazy zao, ohatra hoe 850 ohatra, fa le gros capteur 45. Fa ny olona zany ny manaraka, fa ny ahy milatsaka kely, satria le vidiny le mbola le milatsaka kely izy mbo efa memora, satria ny teknôlôjia am'le appareil zany. Ao anatin'ny fotoana kely dia mimidina be, mimidina be, dia ny appareil amin'ny conseil koa zany amin'ny numérique rehefa vao kelikely dia efa tonga dia alefa, fa tsy tafaverina amin'ny vidiny intsony le izy na manakaiky. Dia ampiana ny option any, ohatra hoe te ho ahazo tsaratsara ianao dia manampy vola ianao mba hahazo option tsaratsara kokoa. Raha fitiavana ny sary alaina indray dia miankina amin'ny hodidina, fa amin'ny ankapobeny raha hoe ny asa fanaovan-gazety dia ireny sary masiaka, sary misy mivoadra eo am-piterahana sy ny toy izany ireny no tena mahaliana azy. Ny mpanakanto Sebastião Salgado, izay mpaka sary franco-breziliana izy io, izy no tena mba ankafizin'ny Fidisoa manokana. Raha hiresaka ny fampiratiana izay notontosaina tao amin'ny Alliance Française kosa isika dia nanomena ny lohateny hoe Image IA Création ity fampiratiana ity mandritra izao festival Sarinao andiany faha 16 izao ato anatin'ny iray volan'ny saripika. Sary miisa 22 eo no miranty ao amin'ny Alliance Française Andavamamba. Andeha ho asiantsika jery kely ary ireo santionany amin'ireo vokakanto ny Fidisoa ireo ary ho resadresahana ato anatin'ny Tafakanto. Ato anatin'ny Tafakanto isika izao resadresaka an'ireto santionany amin'ny vokakanton'ny Fidisoa ireto. Ireto misy efatra notsongainay. Satria resahana daholo izy rehetra fa ny fotoana ihany koa manapetra. Andao i Fidisoa tongotsika amin'ity eto akaiko ity. Inona ny azo ambara mahakasika an'izy ity? Eo ihany ianao tsy maninona ka. Sary manjary tsy mahatazana. Le sary eo ankavianao io zany a, sary mombana olona efa taloha zany, manana ana hoe cycliste izy. Zay moa ny titre hoe cycliste éternel. De cycliste izy a, de même hoe taolam-paty izy. Nefa mbola mitaingina bisikileta ihany, mbola manao randonnée ry zareo a, taolam-paty. Ohatrohatran'izay zany ny eritreritro amin'io. Le izy moa zany mba mila manofinofy ianao hoe ihany, de mba ny tomboan'izy io tsy tao anatin'io elakelaka falaise io, fa vida be aloha de hoe asivo an'izao, asivo an'izao, asivo taolam-paty indray eto, ohatrohatran'izay Zay le famoronana, zay le zay le famoronana zany, arakarak'le izy. De ny composition moa zany mba comblenao le vide, ohatran'izay. Eny ary. Ato indray iray kisaka ato indray isika, ato indray somary misy lokoloko kokoa, nefa misy mifanohitra amin'izay eo ambony. Inona ny azo ambara mahakasika an'izy ity? Ny tena koa zany misehatra zany amin'ny thématique an'ity resaka mombana changement climatique e. Changement climatique, misy ny désert. Désert zany de hitanao fa efa mipatsapasaka koa le olona, lasa ohatran'ny hoe tanimanga, fa quelque part ato anatiko ato a, misy a forêt tena mbola vierge, mbola misy chute d'eau zany ao anatiny ao koa, tena mbola misy hoe tena zazavavy tsara dia tsara zany, zay anisan'ny mba ohatran'ny Ilay tiana manokana mihitsy ilay vehivavy a. Vehivavy tsy inona ny hein, dia mifanohitra be mihitsy ireo ny avy ao anatin'le sokafany ao a sy ny aty ivelany. Ohatran'izay zany le io zany, ohatran'ny hoe thématique na resaka changement climatique le izy. Ohatrohatran'izay koa ny ato koa zany a, tany atsimo ty sary nalaiko tany Amboasary, de ny départ de hoe ty omby ty sy ny karazany a, juste le avant plan de somary vidavida, de le comblenao hoe asivo an'izao eto, asivo an'izao eto, de ohatran'izay, de lasa hoe tourbillon de sable fa miendrika tarehan'olona. Ohatran'izay zany le izy a, miendrika tarehan'olona, de ohatran'izay no anaovako an'izy. Ty zao misy sary nalainao manokana mihitsy, zany hoe eto manaporofo fa azo atambatra soamantsara mihitsy a ilay sarinao, ny mpianao sy ilay IA, intelligence artificielle. De le izy ary afaka atambatra, ohatran'ny hoe tapaka sary zany. Ohatra zany ianao hoe mahita buste ana vehivavy, hein, terme banana indray zany, Gemini banana zany, ohatra hoe nano banana, maka sarina vehivavy ianao, buste fotsiny alainao, tapaka buste a, de maka poketra, de rehefa avy eo ianao de maka kiraro, hein, de zay zany ny anananao, de atambatra ao anaty fichier manokana zany, Photoshop moa zany ananako, de ataoko inona moa izy teo, ataoko atambatro le izy amin'ny alalan'le Photoshop, de baikoko fotsiny de hoe. Ito kiraro sy olona sy any eto a, ataovy sary a, manao défilé de mode, de misy spectateur, de tonga de ataon'le izy, ataon'le ihany. De indraindray a, tsy araky ny eritreretina, tsy ampy kely, de ovay kely an'izao, asivo an'izao hoe, de ataony ohatran'izay zany le izy. De le sary zany azo atambatra na tapatapaka sary ary natambatra ao an ao anatin'le izy. Eny, zao izany fotoana ry Fidisoany hoe eto afa-po vita ty sary anankiray ty. Raha resaka an'io akaikinao io zao sika, io ankavananao io a, aiza ho aiza rehefa hoe eto mifarana le sary? Misy an'izay fotoana zay hoe afa-po ve ianao? Ah, eto zany moa zany ianao zany am'le le créativité ndraindray ary ianao ane rehefa tena mananina matory eo anao fa mbola manofy le afa-po tena tonga de tsisy e. Tsy misy. Reo zao sary reo misy be dia be zao mbola tiako ampidirina, fa zay no zakan'le salle sy ny cadre ny tena tsy mety afa-po mihitsy zany ianao rehefa indrindraindrindra, fa rehefa hainao le izy de te hanao an'le izy foana, te hanao an'le izy, de le izy koa moa mivoatra de rehefa voafehy, indrindraindrindra fa hoe manana anina manokana zany ianao, hoe tena ohatra hoe Gemini de na nanao banana nanaovako anazy, na hoe Gemini na Google ohatra nanaovako anazy, de fa kaleo anao de fa te hamokatra foana, de le créativité zany a no atao misy foana. Fa ahoana ny ahafantaranao an'le izy hoe mba ho risque kokoa le créativité anao? Mijery bouquiner io moa zany raha ohatra hoe teny somaro tsy lamboto, manao resaka masturbation cérébrale ianao zany amin'ny alalan'le le sary sy ny karazany zany, de miditra ao amin'ny vodindohanao daholo ny rehetrarehetra, de rehefa avy eo a créenao, de tonga de miposaka ho azy ohatra misy sary mivoaka ao. Zay le fandeha zay le. Génial, mankasitraka ny Fidisoany raha iny tato anatin'ny fandaharana nitondra ny reto vokakasany sy ny fomba fiasany tato anatin'ity fampiratiana ity, indrindrandrindra nampitondraina lohateny hoe image IA création. Mankasitraka tompo, dia mino fa mbola ho tafihaona indrayntsika manaraka amin'ny alalan'ity zavakanto ity. Mankasitraka Minosoa, mankasitraka ny technicien, de mankasitraka ny mpijery sy mpankafia ny Kolo TV FM, de mandra-pihaona indray. Fa ny irariana zany a, mba mianara zalahy, mianara zavavy a ny intelligence artificielle, fa ao anatin'io indray zany zao no ahitana ny resaka teknôlôjia manamora ny asantsika, manamora fotoana, manamora ny resaka fahaizana zany. De le sens de créativité zany no mampivoatra an'le izy, mampivoatra ny sens de créativité anao le izy. Fa zao kosa mba tazomina ny etika ny sary zany a, tsy ampiasaina amin'ny zavatra ratsy zany le izy. Manome fiofanana amin'ny resaka IA i Fidisoa sy ny mpiara-miasa aminy. Raha toka hoe mahaliana anao zay, dia manana pejy Facebook izy ireo, Festival Sarinao, afaka mifanerasera somatsara amin'izy ireo. Ireto sary izay navoaka sy ny kirakirana tamin'ny intelligence artificielle ireto ary no andeha ho jerentsika maraparana antsika azy ato anatin'ny Ao Tsara. Izay ihany koa no mamarana ny fandaharana Kolotsara. Mino aho fa nahaliana anao ireny voka-kanto sy ny fomba fiasa sy ny momba ny vahinintsika ireny. Ny famerenana ny fandaharana dia ny alatsinainy manomboka amin'ny 1:20 ary ihany koa ny lakamisy manomboka amin'ny 2:20. Raha toa ka hoe mahaliana anao ny vahiny ato anatin'ny fandaharana Kolotsara misehatra amin'ny resaka asa tanana sy ny zava-kanto amin'ny lafiny rehetra ianao dia aza misalasala miantso ny laharana izay misoratra eo ambany io. Antsoina amin'ny ora fisokafan'ny birao na ihany koa mifanoratra ao amin'ny pejy Facebook Mino Sokolo. Mirary soa antsika rehetra ary ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.